fialmerabatsika rehetra ny etokatrandray amin'ity arivaty ary manasantsika anaraka ny vavoatra amin'ny farany. Marary miisa 7 no namony enta ao anatin'ny 420 ora farany noho ny valanaretina Covid-19 araka ny nambaran'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka androany. 3,900 ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana miisa 900, 430 ireo sitrana somatsara ary avy hatrany ary ny andindiny mikasika izany. Toy izao indray ireo antotanisa voaray mikasika ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara ho an'ny daty ny 9 aprily 2022. Tranga vaovao 3,900, sitrana 430, isan'ny maty 7, isan'ireo fitiliana natao 900. Raha totaly hatramin'ny daty ny 9 aprily 2022 miisa 7,702 ireo mbola manaraka fitsaboana, 7,900 kosa ireo cas grave. Ho an'ny antotanisa nanomboka ny 13 marsa 2022 hatramin'ny 9 aprily 2022. Isan'ny tranga 7,902 alina, isan'ireo sitrana 1,507 alina, mame salanisa 7,20 isanjato. Isan'ireo namony ainy 7,700, salanisa 2,70 isanjato. Ny totalin'ireo fitiliana efa natao 13,904 sy iray hetsy. Toy izao kosa ny fitsinjarana ireo isa-paritra. Faritra Analamanga, tranga vaovao 10,000, sitrana 9,20 tsy nisy namony ainy. Faritra Tsinanana, tranga vaovao 2, sitrana 7 tsy nisy namony ainy. Faritra Diana, tranga vaovao 12, sitrana 7,20 roa namony ainy. Faritra Loatra Mangoro, tranga vaovao 5, iray namony ainy. Faritra Matsiatra Ambony, roa tranga vaovao, iray sitrana, iray namony ainy. Faritra Boeny, 2,20 no sitrana. Faritra Vakinakaratra, 20 tranga vaovao, iray namony ainy. Faritra Sava, 2,30 no sitrana, iray namony ainy. Faritra Atsimo Andrefana, 10 tranga vaovao, roa no sitrana. Faritra Menabe, tranga vaovao iray, sitrana iray. Faritra Analanjorofo, 9 tranga vaovao, 10 sitrana. Faritra Anosy, tranga vaovao 3. Faritra Iorombe, tranga vaovao 4, sitrana iray. Faritra Itasy, tranga vaovao iray. Faritra Melaky, tranga vaovao 4,40, iray namony ainy. Faritra Sofia, 9,40 tranga vaovao, 7 no sitrana. Ireo no manome ny totaly tranga vaovao 3,900, 430 sitrana ary 7 no maty. Fanohanana avy amin'ny assistance plus sy vola manokana no nentina notsaboana ny governoran'ny faritra Analamanga tany La Réunion fa tsy vola panjakana velively. Isan'ny nanamafy izany hoe Patrick Sejudo, tompon'andraikitra voalohany avy eo amin'ny assistance plus fa nadiadiana vola ravoavy sy tsy rakotoarsan. Tsisy vola panjakana fa vola manokana no nitondrana ary nitsaboana ny governora ny faritra Analamanga era Somarmaka tany La Réunion. Amin'ny mahampanao azakazaka fiarakodia azy dia fantaonany maro no efa niarany asa tamin'ny assistance plus raha ny fanazavana no entsiny Patrick Sejudo, tompon'andraikitra voalohany ty orinasa tsy miankiny ity, izay nandray antanana ny fandefasana ny tsapotena tany La Réunion ny governora ny faritra Analamanga. Je suis première compagnie d'assistance d'évacuation sanitaire en Afrique. Je n'ai besoin de demander à personne ce que je dois faire. On est prioritaire. Là, j'ai le patron de IMA Mutuelle Interassistance qui m'a appelé, parce qu'on s'occupe effectivement, on a des contrats avec eux, d'accord. Ils nous demandent de nous occuper de leurs clients qui sont ici. Hein, donc on a fait le point de 2 cas que nous avons sur place ici, que l'on suit, et pour le moment, il n'y a pas besoin d'évacuer. D'accord. Mais s'il y a besoin d'évacuer, on va le faire. Je ne suis pas le seul dans le monde. Hein. Par contre, oui, j'insiste, première compagnie africaine et elle est à Madagascar. Parce qu'il n'y en a pas d'autres ailleurs. First Assistance, c'est la première compagnie africaine. En Afrique, il n'y en a pas. Il n'y a aucune.
C'est mondial, Europe-Patient, c'est toutes les compagnies européennes. Là, c'est une compagnie malgache. Donc ça peut être une fierté nationale. Je suis désolé, mais bon, il faut que maintenant, il faut qu'effectivement ça se sache. Ce que je trouve malheureux, c'est que ça fait 30 ans que je suis là et puis on me découvre maintenant. Sur un point qui ne nécessite pas de discussion. C'est quelqu'un qui est 10 ans qui cotise. Après, bon, c'est vrai qu'on s'est connu dans les rallyes. Donc pour moi, il n'y a pas plus de général que de gouverneur que de russe. C'est un copain et c'est un être humain. Avant tout, au niveau professionnel, c'est un être humain. Un être humain qui a besoin de moi, je fais. Ouais, c'est tout. Mikasika ny fandraisana tanana marary eto an-toerana sy fandefasana marary any ivelany dia nambarany Patrick Saint-Trudeau fa ny tombobe zany tato anaty ny vanim-potoana nisiny ny valanaretsy na Covid-19. Ireo olona marary mafy ary mila fandidina maika ny tena misafidy ny tsapotena ny ivelany. Marina fa noho ny mbola tsy fisian'ny sidina makany ivelany dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny fiaramanidina manokana no hitondran'ireo marary. Mikasika ny gouvernoura ny faritra Analamanga manokana dia ny farany herinandro teo no tonga teto an-tanindrazana izy rehefa avy ny tsapotena tatsy La Réunion. Raha ny nambaran'ny député Neve Raoldine amin'ny boriboritany fahadimy dia ampiadina amin'ny valanaretina Covid-19 ireo vokatra avy amin'ny mpikaroka malagasy sy ny fanajana tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana. Andeha arahantsika ny fanazavana eo amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Mamy Rasoanaivo. Tsy voatery manao vaksiny ary mandany vola be mivoaka ny andafo afaka miady amin'ny valanaretina Covid-19 hoy Neve Raoldine, député ny boriboritany fahadimy. Azo atao araka ny nambarany ny miady amin'izany amin'ny alalan'ny fanarahana tsakany sy andavany ny fepetra sakana. Eo ihany koa ny fampiasana ireo vokatra vitan'ireo mpikaroka malagasy hoy hatrany Neve Raoldine. Amin'ilay corona Covid-19 vakivaky ity dia za manamafy amintsika rehetra ihany fa tsy misy ohatran'ny fitandremana fanajana ny fepetra, fanaovana vavaorona, dia ny fanasana tanana, dia ny fanajana ny elanelana sisisy. Za zao miteny anareo hoe za zao tsako no milazo, za nisan'ny député de Madagasikara takosina amin'ny vahoaka, manao ny asako foana ary manao asa sosialy amin'ny vahoaka rehetra. Fa za zao hitanareo ny résultat attestation négatif ako. Io zany tsy voatery hoe manao vaksiny any andafy ianao. Za nisan'ny député, za dia milazo za tsy hanao vaksiny. Na any andafy ny atao toerana. Fa tiany nampiasaiko CVO ty. Za man tsisy tension fa attention ny fitandremana no atao. Ka eto tiako ampitena malagasy hoe raha sery vitanana malaha aza aminona vatotra koa. Fa raha tsy vitana vatotra koa, na vatotra vokotsiloza ary vonona. Fa raha ny Covid dia nisan'ireo député nanao test ato ny dispensaire-anay, ato ny fanaovanay angetra. Fa tsy haiko aloha fa dia io atsalama tsara io négatif ny test CVO no ampiasaiko. Ka io zany ampitaiko angetra hoe ny fanajana ny fepetra ihany sy ny fanananao finoana ihany koa. Akizay eto moa mbola manao antso amin'ny voaka malagasy rehetra indrindra boriboritany fahadimy. Oka mba tsy fatahorana mpitandro filaminana. Oka mba tsy resaka fotsiny hoe hena maso no ivoanany trano. Naneo hevitra ihany koa mikasika ny fametrahana ny fitoeram-pitsaboana ny aretina Covid-19 eny amin'ny lycée Aralarby ny solombavambahoaka Neve Raoldine. Io fitsaboana io manatona voaka fitsaboana fa misy hôpitaly zao be filatanana fa tsy mitika hoe arahako daholo manodidina ny hôpitaly. Fa misy ranom-panafody rehefa miditra ao, misy ranom-panafody rehefa mivoaka eo. Fa manatona ny vahoaka ny fitsaboana. Dia mety izy koa EPP ohatra ny EPP manara-penitra ny Androlobe mety hitsaboana angeny. Ka ny antsika tokony raisina ampitiavana avokoa ilay izy. Koa tsy resahana mihitsy ampidirina resaka politika na manohitra antsika amin'izay zavatra atao. Fa azo atao tsara ny mitsabo, azo atao tsara ny misoka. Ny solombavambahoaka Neve Raoldine dia miantso hatrany ny olom-pirenena mba handray andraikitra ary hanaraka ny fipetrapetraka entina hiadiana amin'ny fianaky ny Covid-19.
Ny filohan'ny fikambanana mpiaro ny zon'olombelona Champ d'Otis Rahoera kosa dia manohana ny tokony hanafarana sy ampiasana ny vaksiny miady amin'ny valanaretina Covid-19 izay miaro ny vahoaka malagasy. Andeha arahantsika ny fanazavana eo amin'ny sariny Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Manohana ny fanafarana ary ny fampiasana ny vaksiny entina hiadiana amin'ny valanaretina coronavirus, i Champ d'Otis Rahoera, filohan'ny fikambanana mpiaro ny zon'olombelona AM, vaksiny izay nambaran'ity mpiaro ny zon'olombelona ity fa efa betsaka ny manao azy any ivelany ary afaka miaro ny olom-pirenena. Dia milaza antsika fa ny amin'ny malagasy sotoantsika dia hoe ny fahasalamana no voalohan-karena. Ka ninonina zany entina ahafahana hoe manatsara ny fahasalamana io dia hoako zany tena tsy maninona mihitsy. Filoham-pirenena antsika moa zany dia ny teny hoe anafaka za aloha mi-encouragé satria raha tsara rehefa zavatra nanaova ny tany velany expérience angefa mety maninona moa raha atao. Misy vaksiny tsotsotra koa azo komena raha tianareo tsotra be mampangotraka 1 litre rano dia atao matimaty dia rehefa vita matimaty dia maka raisoty kely savovavany, raisoty kely kafe savovavany carbonetra dia 4 gouttes na citron dia sotroina io mandritry ny 4 andro maraina, atoandro, hariva fa tena vaksiny vita. Makasitraka ihany koa ny fiapetrany raisy ny fitondram-panjakana amin'ny tsy fidirana amin'ny fioboana izy. Saingy nomariany fa manoloana ny famaroan'ny olona voan'ny Covid-19 dia tokony hamafisina trano ny fanarahana ny fiapetra-sakana. Le olona zany ohatran'ny tena tsy manao an'le arivava mihitsy, ohatran'ny tsy manao an'le zavatra ilaina marque les gestes barrières tenenany fanjakana dia mila ihany zany tsika par rapport amin'ireny bus ireny ohatra tena hoentsitra mihitsy satria inona fa sakoave vahoaka tena miditra amin'izy dia tokony jerena akaiky dia akaiky zany fa tsy tonga an'le fifindran'le aretina angana. Tsara ihany zany le fanaovana an'le fanaraha-maso an'le aritavan'le olona satria tena zava-dehibe loatra io ary tsara le mesure an'iraisin'ny fanjakana fa le zany le confinement total ohatra nefa tsy zakan'olona satria le olona sahirana karaha atao confinement total tsy zaka fa zao tena mety hoe 10 andro dia ny confinement tena mety fa zany koa tsy tokony hanakana le olona tsy tadiny fidiram-bolany fa mba kosa izy maka an'le fiapetra. Nanamafy Champ d'Otis Rahoera fa zo fototra ho an'ny olom-pirenena ny mahazo fahasalamana feno ary fitsaboana sahaza. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traitée revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia manamafy hatrany ireo fepetra tokony hajaina sy arahana ny mpitandro ny filaminana entina mihezana ny fiparitany valanaretina Covid-19. Anisan'izany ny fepetra tokony arahana ireo fiara mivezivezy amin'ireo faritra izay lazaina fa mikatona tanteraka amin'izao fotoana izao. Volaravoavy sy Mamy Rasoanaivo. Misy hatrany ny mpanaratra amin'ny vanim-potoana isian'ny Kristo izao ny mpitandro filaminana koa hoentitra izy ireo amin'ny fampanarahana ny fepetra hiadiana amin'ny valanaretina Covid-19. Nanamafy ny mpitandro filaminana fa tsy azon'ny fiara mpitondra olona hivezivezena ny faritra Analamanga, Atsinanana, Sava ary Boendy. Ny fiara mpitatitra entana ihany no mahazo alalana miditra sy mivoaka amin'ireo faritra ireo. Mikesika ny fitondrana razana nambarany teo anivon'ny mpitandro filaminana fa tsy maintsy manaraka fepetra ny fidirana sy fivoahan'izany. Visina fa faritra Analamanga no resana fa tsy hoe Antananarivo renivohitra akory. Izay ny zavatra anankiray voalohany. Ny anankiray faharoa dia mahakasika indrindra ny fivezivezen'ny razana izay nazahoana fanontaniana maro dia maro ihany koa.
ny avety amin'ny fitanoana filaminana zany dia manamafy ireto torozotra ireto. Voalohany, raha ohatra ka ny valanaretina covid no nahafaty ny avatsika dia efa misy ny fepetra mifanaraka amin'izay ny andevenana ny olona iny eto atoerana ihany ary ny isan'ny olona zay afaka mandeha manaraka ny fandevenana aza dia efa voafaritra ihany koa. Raha ohatra ka tsy maty ny covid kosa ilay avatsika dia manaraka ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena. Zany hoe manatona zareo any amin'ny BMH mahazo ny permis d'inhumer mahazo ny autorisation de transfert manao ny mise en bière araka ny tokony izy dia misy amin'ireo taratasy ireo zany zay vao afaka entina ny razana. Raha tsy manana n'ireo taratasy ireo zany ny tompokavana dia tsy tokony hanandranandrana mihitsy hoe hitondra razana mandeha amin'izao dia hivoaka ny faritra. Araka ny tombozotra moa zany raha tratry ianao any Tsinjony dia miomana fa any Tsinjony zany no alevina ny avanao. Raha tratry ianao any Ramala dia any Ramala no alevina ny avanao raha ohatra ka entinao mivezivezy tsy misy taratasy ireny razana ireny. Mbola misy moa zany ny mety ho fepetra manokana mahakasika an'io fa mbola hatreto zany dia mbola ireo zany aloha ny fepetra izay miatra. Mahakasika ny fivezivezeny ireo hoe misy hoe tokony hoe mandalo fotsiny eto Analamanga fa tsy mila dia efa araka ny fanapahana hevitra zany dia niaraka tamin'izareo amin'ny ATT dia tsy misy mihitsy ny atao hoe passage hoe avety izy ka andeha hoany Moramanga ohatra dia mandalo fotsiny tsy azo atao fa dia mijanona tanteraka zany ny fivezivezena ato anatin'ny faritra Analamanga. Mazava ho azy moa zany fa ny fampiarana ny couvre-feu dia efa miasa tanteraka zany ireny rehetra ireny. Na izany na tsy zany dia misy ireo sokajin'olona vitsivitsy tahaka ny mpanao gazety ohatra, tahaka ny mpitsabo ireo ihany koa ireo ohatra zareo mampiasa jirama zay manana asa maika tsy maintsy atao ireny olona ireny zany dia omena lalana mivezivezy malalaka ao anatin'ny fanatanterahany asa. Anisan'ny fepetra noraisiny mpitandro filaminana ny fanemorana ny toerana misy ireo sakana ara-pahasalamana amin'ireo lalam-pirenena mba ahafahan'ireo olona miasa eto Antananarivo ary mipetraka ivelan'ny faritra Analamanga mivezivezy. Ho ahemitra any amin'ny atao hoe limitrophe mihitsy ny hisy ipetrahan'ny barazy. Raha ohatra zao ka iresaka ny ato amin'ny lalam-pirenena fahafitotsika dia any Tsinjony any no hisy barazy. Raha ohatra ka iresaka any amin'ny menandrefana isika iny moa efa nisy kafoana zany hevitra amin'izay mahakasika hoe ny olona any Imeritsiatosika izay miasa ty Antananarivo iny zany efa navoaka any ambadiky misy zany rehefa metrahana barazy. Raha ohatra kosa hono mankany amin'ny lalam-pirenena fahaefatra dia any amin'ny Ramala ngamba kosa nio fa tsy misy olona hoe mipetraka any amin'ny Tsinga Matsizo dia hoe miasa ty Antananarivo koa fa misy koa ny manao an'izany ka efa niraisina zany zay fepetra rehetrarehetra zay mba tsy trangatsony zany zay aya zay hoe zay mandeha miasa ny Antananarivo dia voasakana fa efa misy zany fepetra manokana mahakasika ny ipetrahan'ny sakana. Manoloana ny tsy fanarahana ireo fepetra sakana toy ny tsy fitondrana ny arovava orona dia nilaza ny komandy ny zandarimaria-pirenena fa betsaka ireo mafiloha ary iverina ny anamafisana ny fanasaziana. Miantso ny tokony andraisan'ny rehetra andraikitra ny mpitandro filaminana. Nanatanteraka fivoriam-be androany teny amin'ny Tobratsimandrava ireo tompona andraikitra ambony avy amin'ny Emonata ahitana ny polisy, ny zandary ary ny filoha Alinda. Nilaza ihany koa ny tale jeneraly ny ATT fa tapitra omaly ary tsy tokony hisy intsony ny fivezivezen'ny fiara-pitatitra olona miditra ao amin'ny faritra Analamanga, Atsinanana, Sava ary Boeny ankoatra ireo fiara izay niala talohan'ny 5 aprily 2024 tady bavao Volaravoavy sy Mamarasoanaivo. Tapitra omaly ny fepitaona ahafahan'ireo olona tavela ivelan'ny faritra ary miditra Analamanga, Atsinanana, Sava ary Boeny. Hoy ny tale jeneraly ny Antokondrara misana ny fitanterana tanentina ny ATT tsy sintsony ny fitateram-bahoaka miditra sy mivoaka na mandalo amin'ireo faritra efatra ankoatra ireo fiara voamarina fa niala ny alohan'ny 5 aprily 2024. Ireo faritra efatra izay mikatona sy ny distrika Nosy-Be zany hoe ny faritra Analamanga, Atsinanana, Sava sy Boeny. Ireo zany dia mikatona tsy misy fitateram-bahoaka na zotra régional na zotra national miditra mivoaka na mandalo amin'ireo faritra reo mikatona tanteraka reo
faritra efatra zany no mikatona ao anatin'ny faritra 2020. Efa tapitra omaly ny fempotoana nomena an'ireo olona nody. Fa mitsika miteny zao mbola misy any an-dalana any reo olona avilavitra. Niala le 4 sy le 5 avril teo zany. Reny kosa dia raha voamarika tsara ao anatin'le manifoldany fa niainga izy ohatra tany Asambava tamin'le 5 dia mbola any an-dalana izy zao dia mbola avela hiditra izy eto Antananarivo zany. No mariany tale général-ny ATT fa mbola mitoy ny fitanteram-bahoaka amin'ny tanan-dehibe sy manodidina ary ny regionaly. Ny fitaterana izay misy ao anatin'ireo faritra reo dia mbola mandeha ny zotra urbaine, suburbaine sy ny régional ao anatin'ireo faritra reo. Raha ohatra zany ny eto Antananarivo dia mbola mandeha tsara ny makeny Mahitsy, ny makany amin'ny distrikany Manjakandriana, Anjozorobe mbola mandeha reny. Fa ny mivoaka no tsy azo atao. Fa ny toerana kosa dia voafetra ho telo ny minibus genre-na Mazda, efatrefatra reo minibus genre Sprinter. Tsy misy olona ny eny amin'ny couloir ary tsy azo atao ny mampiasa seza volamena ho an'ny zotra rehetrarehetra zay miasa ao anatiny io zany. Malalaka kosa ny fivezivezen'ireo fiara-pitatitr'entana ary olona 3 ihany farafabetsany no tokony ao anatin'izany dia ny mpamily, ny mpanampy ny mpamily ary ny tompon'entana ary tsitsitsy amin'ireo izay mandika ireo fepetra ireo ny mpitandro ny filaminana. No tanterahana io maraina io ny fanokanana ny trano vaovao natokana ho an'ireo vehivavy miandry voaka sy ny mpanaraka piteraka eo anivon'ny maternité an'Ambotra Manjaka. Izao ezaka izao ny ben'ny tanàna no tanterahana dia noho ny fitokisan'ireo sehatra tsy miankina ny ezaka fampandrosoana ny tanàna izay ataon'ireo mpitantana. Andeha hoarantsika ny tatim-baovao. No tanterahana io maraina io ny fanokanana ny trano vaovao natokana ho an'ireo vehivavy miandry voaka sy manaraka piteraka eo anivon'ny maternité Ambotra Manjaka. Zao ezaka izao ny ben'ny tanàna no tanteraka dia noho ny fitokisany eo amin'ny sehatra tsy miankina ny ezaka fampandrosoana ny tanàna izay ataon'ny mpitantana. Rahatsika io zany ny trano vaovao ho an'ny mpiandry voaka sy ny mpanaraka piteraka fiaraha-miasa avy amin'ny association Soleil Marmay miaraka amin'ny fitaovana farafara dia godoro ary seza roulante dia miaraka amin'ny aksiko mba ahafahan'ny olona zany hoe rehefa tonga te amin'ny CSB teo izy hiteraka dia tsy rorotsontsainy fa mba hanana fonenana ara-dalàna izy dia mba mitandro moa zany dia mba hoe taux de participation de utilisation olona resaka maternité zany hoe fiterahana mba hahafahantsika miaro amin'izay fiterahana any atokantrano any fa mba hatrehan'ny olona vorofana manokana an'izany zay marena fa mba misy azy fa manakoro titulaire zany zao eto amin'ny CSPD Ambotra Manjaka. Izay zany ny antony androany faharoa koa moa zany hoe araka le mahafantatsika dia androany ke zany no tokanana ny fanavozana sy ny fanatsarana ny lapan'ny tanàna n'Ambotra Manjaka izay asa niezahana sy ny natao nandritra ny taona 20 dia miaraka amin'izao hébergement ny accompagnant sy ny femme en travail izao. Ho an'ny commune Ambotra Manjaka dia taona ny asa sy fampandrosoana ny taona 2024. Ho maro ireo tetikasa sy fotodrafitrasa ho tanterahan'izy ireo satria anisan'ny loha laharana amin'ny fandaovan-ketra ny commune Ambotra Manjaka eo anivon'ny district ny Ambohidratrimo. Taona 2024 no ahafahan'ny commune Ambotra Manjaka amin'izay koa mijera tsy manatanteraka ny plan de développement communal na ny vina fampandrosoana tanatin'ny commune Ambotra Manjaka izay heverinay hoe amerenana amin'izay ny tambery midy ho an'ny vahoaka n'Ambotra Manjaka tamin'ny alalan'ny hetra ny Abatsena sisisa dia porofona ihany amin'ny titre fa miasa ny commune Ambotra Manjaka ary hanao arak'izay vitana indrindra hoe anaovana antsoavy rehefa arotsaky ny fanjakana ny apahan'ny hetra anay tamin'ny port synthétique izay mitotaly any 80 millions d'ariary any na tapitrisa ariary any izay ny tafiditra ary zay no ny sidiny fanavozana tanteraka miresaka hoe asa tsy fampandrosoana ary fitantanana to anaty nivoan'ny commune Ambotra Manjaka sy vao tonga zay dia zay zany zavatra ny masona voalohany hoe ahoana ny fomba anavozana amin'izay ny fitantanana to anaty commune mba tsy ho very mitadrana kilahily
fa hoe manian-dalana zany betsaka na hitahiry zavatra narona robody zany ka dia zay hoe vola rehetra miditra atao anaty commune Ambotrimanjaka nietra fotsiny nanovana ezaka manokana anisany hoe voalohany Ambotrimanjaka tatao anaty district ny Ambohidratrimo fampidirana zany etra ny conseil d'éthique zany indrindra moa ny etra amin'ny FPB ny FT ny Abatsena sy karazany ndeny zany no porofonay hoe beda be moa ny hoe aiza ny fampansoana ahoana ny lalina sinisisa fa misy fotoana ny zavatra rehetra hoe fanatsarana fitantanana aloha fanatsarana fampidiram-bola aloha ary indrindra indrindra fanatsarana ny toerana esana mba ahafahan'ny olona hoe tena motive ny olona rehefa tonga commune Ambotrimanjaka tsy hoe mba manahirana ihany hoe birao andraisana olona nefa izy ado vola sisisa fa zay zany olo ny ezahana tamin'ny taona roapolo sy roa arivo iny manao antso amin'ny mpitondra ihany koa ny tenany amin'ny amatsiana fitaovana sy fanafody ny CSB2 ny antoerana mba hoentina miady amin'ny Covid-19. Mitavozavoza ny paikady entin'ny fanjakana miatrika ny ady atao amin'ny valanaretina Covid-19 hoy Mamy Rabenirina député voafity teny Ambohidratrimo ary avatrany ary ny fanampanazavana. Raha tsika malala ny zava-misy amin'izao fotoana izao fa tena arabaky teny mihitsy hoe mirongatra ndregny aretina. Fantatsika hoe misy karazany hafa sy ny sisa fa ny mahamahay antsika hoe atraizany fepetra fisorohana ny fitaran'izany aretina izany. Nisy ny fanapahan-kevitra fandraisan'ny fitondram-panjakana mivoaka teny anivon'ny fanankevitra minisitra isaky ny fiadidina faritra tsirairay avy ny zavatra tsapantsika dia izao na tavozavoza ny fampiarana andreny fepetra ireny na tsy toteny ny tokony olona tokony hampiatra andreny. Dia raha antsika nahita tamin'ny fankalazana festa amin'ny Pasika teo zahary mifanometsiny ny vahoaka samy vahoaka kanefa raha ny tena marina efa nivoaka talohan'iny fotoana iny ny fepetra fa ny fampiarana an'ilay fepetra tsy araka ny tokony ho izy. Zay no mahatonga anay miteny hoe mety efa tsy toteny intsony ny mpampiatra andreny fepetra ireny. Etsy andanin'izay fantatsika fa roa taona ny sesy zay avy any ivelany foana no iavian'ny valanaretina. Nalaza be moa ny fomba fitentsika taloha hoe ka importé fa amin'izao fotoana izao tsika na dia indray fanapahan-kevitra aza ny mitondram-panjakana hoe midiny inona izany sisy tany zay tena mbola afaka mitsoro vavolombelona fa tsy misy sisy tany midy zany io ka tsy gakytsika raha miditra zao karazana variant isan-karazany izao fa isan'andro hoe fitenenana misy fiaramanidina avy any ivelany miditra eto amintsika ka ny fampiarana ny fepetra raisina na amin'ny fanidina sisy tany na amin'ny famerana ny fivezivezena sy ny fitangoronana amin'izay toerana be vahoaka indrindra ny tena zava-dehibe amin'io satria fantatsika fa ninona geste barrière ataontsika ka mbola mifanerasera be sy mitangorongorona be sy mifamofogetsirotsika dia tsy isy dikany mihitsy akoizany. Ao anatin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 dia miezaka manao fanentanana amin'ireo fokotany miisa 430 mandrafitra ny boriboritany fahatelo ny tompony andraikitra. Ao ihany koa ny asa fanondrahana fanafody amin'ireo tsena izay vezivezen'ny olona betsaka. Jemimara Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Ivitoerana isan'ny mandray olona betsaka ny firaisana amin'ireo fikarakarana antotan-taratasy maro ilain'ny mponina andavanandro raha tsy laza fa tsy ny fanambarana fahaterahana eo ihany koa ny kopia sy ireo maro hafa. Isan'ny fepetra niraisan'ny boriboritany fahatelo miaraka amin'ny commune Antananarivo renivohitra ny famendrahana ranom-panafody ny toerana isan-kerinandro ankoatra ny famendrahana eau de javel izay ataon'ny boriboritany. Fepetrarahana raha eto anivon'ny boriboritany fahatelo dia voalohany indrindra aloha eo ny fiaraha-miasa amin'ny commune Foibe izany hoe ny fanondrahana isan-kerinandro ranom-panafody eto anivon'ny boriboritany. Manarak'izay dia anay ato anatiny dia isaky ny ndroandro misy ny fanondrahana eau de javel ny toerana ivezivezen'ny vahoaka manao taratasy izay marihana fa
eo anelanelan'ny 300 ka hatrany amin'ny 700 isan'andro no mitonga eto anivon'ny boriboritany. Eo a ny fanentanana iarahana eny anivon'ny fokotany 430 eto anivon'ny boriboritany 7 ary misy ny ezaka atao mivantana amin'ny olona dia ny fanentanana sy ny fitenenana azy amin'ny fanajana ny 2 metatra sy ny fampiasana ny arovava-orona. Ny zavatra tsapa dia mila fanentanana goavana sy tena matotra ny olona amin'izao fotoana misy ny valanaretina izao satria tsapanay fa na eto anivon'ireo olona manao taratasy ary dia manahirana verimberina trany ny fitenenana fa tsy fanentanana fa fitenenana azy ireo anaja ny 2 metatra. Misy ihany koa ny fanadiovana ny tsena. Mahakasika ny tsena moa zany eo ny fanadiovana iaraha-miasa amin'ny pompier, eo koa ny fandamina ny fotony izay apetraky ny eny amin'ny direction ny marché eny anivon'ny CUA. Misy ny fanentanana sy ny fampahafantarana ny olona eny anivon'ny fokotany tsirairay avy eny ny mahakasika ny toerana tsy azo ivarotana sy ny mahakasikasika an'izany. Fanentanana dia mbola miantso hatrany an'ireo olona mandray andraikitra na mahatsapa fa zava-dehibe loatra ny fandaminana an'ity renivohitra iombonana eto Madagasikara ity. Ary zay no fototra asanay ety anivon'ny boriboritany fa 3 izay misolo tena ny merana Antananarivo na Inandretsitoaina ety anivon'ny boriboritany. Tamin'ny zoma teo dia nisy ny fizarana CVO+ ny arahany boriboritany sy ny ministeran'ny mponina ary ny député voafito ao anatin'ny boriboritany 7. Mitoetra any kosa ny asa fampandrosoana ataon'ny boriboritany toy ny fanaovana tetezana maherin'ny 520 metatra, eo ihany koa ny fanaronana ireo dalina teny anivon'ireo fokotany maro. Omena fiofanana ireo mpivady izay mikasa iroso amin'ny fisoratam-panambadiana ho an'ny etsy amin'ny boriboritany 7, fanofanana izay misahana amin'ny rafitra ankapobeny izany fanambadiana izany sy ny fiarahamonina. Ao anatin'ny fanajana ny fepetra avokoa moa ny anatanterahana ny hetsika rehetra raha ho an'ny boriboritany 7, fanadihadiana Jimmy Maradaniel sy Mamy Rasoanevo. Ferana 20 latsaka manomboka izao ireo olona afaka manatrika ny fisoratam-panambadiana eny amin'ny firaisana raha nambaran'ny délégué ny boriboritany 7 manoloana ny fianaka ny valanaretina Covid-19. Manaja ny fepetra ara-pahasalamana avokoa ireo mpanatrika rehetra. Nahena arak'izay tratra ny fanatrehana ny fanambadiana tsy mihoatra ny olona 20 eo ny manatrika ny fanoratam-panambadiana eto anivon'ny boriboritany. Fepetra manaraka ao anatin'izany moa zany ny arovava sy ny fametrahana ny fanasana tanana amin'ny gel hydroalcoolique zany alohan'ny idirana ao anatin'ny toerana anatanterahana ny fanoratam-panambadiana. Fa ho an'izay resaka firosoana amin'ny fanambadiana izay hatrany dia misy ny fanofanana omeny ao anivon'ny boriboritany ireo mpivady vao mialohany anatanterahana ny fisoratam-panambadiana azy ireo. Fiofanana momba ny rafitra ankapobeny mifehy ny fanambadiana sy ny fiarahamonina. Ny asa atao andavanandro izay hitanareo ambany ao dia misy fanofanana eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra nanomboka tamin'ny fiandohan'ny taona ny makaty fanofanana an'ireo mpivady izay soratra ety anivon'ny boriboritany. Fanentanana fototra sy fanazavana any fototra ny eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina na eo amin'ny sehatry ny fianakaviana na ny finoana na ny lalàna mahakasika ny fanambadiana satria fantatra fa maro ny olona tsy mahalala mahakasika izany ary maro koa ny olona tsy mandalo fanofanana eny anivon'ny fiangonana fa avy dia mionona amin'ny fanoratam-panambadiana ara-panjakana. Nanomboka tamin'ity taona ity no nametrahan'ny boriboritany izany resaka fanofanana ho an'ny mpivady izany mba ahafahan'izy ireo mitondra fiainana sy maneho fahaiza-miaina eo amin'izay tontolo ny fanambadiana izay. 7 aprily 2024 ankalazana androany ny andro maneran-tany ho an'ny fahasalamana. Fitsinjarana ara-draran'ny fahasalamana ny loha hevitra entina hanamariana izany amin'ity taona ity ary miompana
tanteraka amin'ny ady amin'ny valanaretina covid-19 ho fanamariana izany moa dia nisy ny fanambarana izay nataony ministry ny fahasalamam-bahoaka ny professeur Rakotovao Jean-Louis, Jemi Mara Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Klasy tompokivavy ankehitriny dia miarabantsika tratran'ity andro 7 aprily taona 2021 izay andro maneran-tany ho an'ny fahasalamana. Ity andro ity tokoa no anamariantsika ny fitsingerenan'ny taona namoronana ny fianakaviam-be maneran-tany ho an'ny fahasalamana na le hoe Organisation Mondiale de la Santé na ilay hoe OMS zany. Ny lohevitra itsika amin'ity taona ity dia makasika an'le hoe fitsinjarana ara-drariny ny fahasalamana na amin'ny teny frantsay hoe équité en santé. Ary zany fitsinjarana ara-drariny zany dia makasika ny fahafahan'ny tsirairay avy misitraka ny tolotra ara-pahasalamana sy ny toana ara-tsosialy. Ary zany dia mamaly tsara ny fanatanterahana ny velorano fahadimy izay napetraka ny filohan'ny Republika ka paikady entina mahatratra ny fandrosoana maharitra eto amin'ity tanindrazantsika ity. Ankehitriny moa zany dia ny zavatra hita ary iainantsika dia makasika n'ity coronavirus ity dia ao anatin'izay dia tsy adinontsika ny manokana ity andro fafitony volana aprily ity amin'izany ady atao amin'ny coronavirus zany. Indrindra fa ny tanindrazantsika moa zany dia somary mahery izy ankehitriny ary hitantsika mihitsy fa mitondra fahafatesana ary niakatra mitapahafatesana noho izay hoe mampamahery ilay coronavirus faharoa izay tafiditra eto amintsika na le hoe variant sud-africain izay hitantsika. Ankoatran'izay moa zany dia ity andro ity zany dia azo ilazana koa hoe anomezana nylay andinindininy amin'ny atao hoe fanomezana fototra atolotra amin'ny lafiny ara-pahasalamana ho an'ny mpisitraka. Izy moa zany dia raha miasa amin'ny mpiara-miombonantoka dia isorana ireo mpiara-miombonantoka satria any amin'ny tompom-pahasalamana 2,980 amby no isitraka an'izany ary be deabe ny karazana tolotra ao anatiny ao dia isorana atsika tsirairay avy andeha ho aminy zany fanomezana tolotra zany ary ataoko fa anatin'ity covid-19 ity zany rehetra zany dia tsy misaraka ihany amin'ny fijerena manoka ny isam-batan'olona ao anatin'ny ady ary manome ny tolotra ilainy arakaraka ny aretina izay miseho eo aminy. Ka dia ankehitriny dia tsy lavatary mihitsy fa ny tena zava-dehibe zany dia ny fanosongadinantsika lay hoe fanajana ary fiarahantsika manome tolotra ny olona ao anatin'ny ady amin'izao covid izao izany. Ka dia amin'izay fotoana zay dia mazava ho azy fa ny tolotra anatiny atsika isika dia misitraka ny amin'izany tolotra izany ka dia aingeny mba ho vita ara-drariny ny fanomezana ny tolotra ilainy vahoaka indrindra amin'izao ady amin'ny covid zao. Ka dia mirary fahasalamana feno ho atsika vahoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka tokola ankasitraka tokovavy. Rabezana Arnour anisan'ny mpisoloka karohana amin'izao fotoana izao manoloana ny firongatra izany nahazo ny anjara CVO+A0 ihany koa ny zandary avy eo amin'ny vondro tompo-pivelomana Gendarmerie Androy andeha ho arahantsika ireo vaovao tapatapany. Nirongatra tokoa ny fisolokiana tato ato ary tsy vitsy ireo olon-dratsy amohan'ny polisy pirenena filazana fikarohana noho izany. Anisan'izany Rabezana Arnour izay karohiny service central de lutte contre les faux, fraude et contrefaçon amin'ny direction de la police économique Anosy amin'izao fotoana izao. Responsable cantine amin'ny orinasa festival Ambohipanja no asany ary tetsy amin'ny logement numéro 86 cité Analamahitsy no toeram-ponenana nisy azy farany. Fisolokiana avolenta amin'ny resaka varotra sy fampiasana taratasy-mbola tsy misy antoka no ikarohana azy.
nazo ny anjara CVO plus ireo zandary eo amin'ny vondroto pileovana zandarmaria an'Androy. Androany no nanatondrosana ny fizarana tao Ambovobe Androy. Nisany koa ny fanamafisana ny fanentanana ny zandary sy ny ankohonany tsirairay amin'ny fanarahana ny fepetra mifandraika amin'ny ady amin'ny siana ny valanaretsina Covid-19. Efa hita ilay razana faha-efatra tamin'ireo olona efatra namono aina telo ny ranomasina tao Ambilale Maitso ny alatsinainy ny Pascal lasa teo. Ratsevina dia olona miala sasatra avy aty Antananarivo ireo ny arandoza. Asaika hamono zazakely iray nanao boesha lasa ny ranomasina ireo vehivavy roa no natelo ny onjan-dranomasina. Nahita izany koa ireo lehilahy niaraka tamin'izy ireo dia asaika hamonjy azy ireo no lasa tany ihany koa. Afatra somatsara ilay zaza sy lehilahy iray. Numéro rotota fijerena ny fitarenana avy amin'ny lehibe any Androm-Panjakana avy amin'ny lehibe any Vondrombahoaka kanefa ihany koa azo ataon'ny olon-tsotra raha amin'ny fomba tsy mivantana. Izany rehetra izany no andraikitry ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana raha ny nambaran'ny filohan'ny syndicat ny mpitsara eto Madagasikara Clément John. Fanazavana vola ravoavy sy Mamy Rasoanaivo. Maro lafy ny asa tanterahan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ankoatra ny fakana hevitra sy fakatavana lalàna avy amin'ny antemera rotota. Anisany asa tanterahan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny fijerena ny fitarainana avy amin'ny olo-pirenena hoy Clément John, filohan'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara. Nosoritany ity pailany ity fa tsy voatery lehibe na Androm-Panjakana na ny lehibe ny Vondrombahoaka ity njabara-pahefana ihany no afaka mitondra fitarainana eo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana fa azony olon-tsotra atao izany asaingy amin'ny fomba tsy mivantana. Ny asan'ny ACC moa raha ny lalam-panorenana ny jerena mamoaka avis zany hoe fakana hevitra zany izy afaka ny fanjakana hevitra raha ohatra misy lalàna hotenjereo atao hoe fanaraka amin'ny lalam-panorenana, mamoaka décision izy fanapahana, mamoaka koa izy ny hoe arrêt amin'ireo raharaha zay hoentina eo aminy. Zay zany ny tena hasany dia aveo izy mankatoa ireo lalàna hoe mifanaraka amin'ny lalam-panorenana sa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ireo lalàna zay laniny leo anteny mera rotota. Dia ny tena mety tsy ho araka ny olona zany raha misy satria ny fitsarana havo araka ny lalam-panorenana eto amintsika dia milaza fa tsy maintsy ny lehibe ny androm-panjakana na rantsan'ny Vondrombahoaka ity njara-pahefana no mitondrany raharaha fa tsy azon'olo tsotra tonga dia hitondrana ny raharaha ny fitsarana havo momba ny lalam-panorenana. Ahoana ny fomba hitondran'ny olo-tsotra ny raharaha makany any amin'ny fitsarana tsotra zany no ilazan'ny zareo ao amin'ny fitoriny fa misy lalàna hitany fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Dia zay fitsarana anankiray zay hitondran'ny olo-tsotra ny raharaha zay no mampijanona ny fitsarana raha fa tena hitan'ny fitsarana fa mitombony izy dia mandefa n'iny exception d'inconstitutionnalité filazana azy hoe ny zavatra lalàna tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana iny any amin'ny ACC. Dia ny lalàna milaza dia anatin'ny ray volana ry zareo no mamoaka ny didi-pitsarana nefa tsy maharitra zay. Efa nisy ohatran'izay zao tamin'ny raharaha mikasika ny fananantany. Amin'ny raharaha mikasika ny fananantany io hoe rehefa mangataka tany ianao ry zareo dia ny sampandraharahany domaine ny tompo-teny farany ary tsy azo toriny, tsy azo tsy azo torina ny fanapahan-kevitra raisiny. Dia zay zao nisy olona mitory an'izay avy any Tamatavy no entina atao amin'ny ACC dia nilazay nambarany ACC fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana io disposition io ka nifoanana ary nalàna amin'ilay lalàna ary lalàna fa manan-kery lany tany amin'ny 2008 zany. Zay zany ny fomba hitondran'olo-tsotra ny raharaha. Toy ny mpitsara rehetra dia tsy maintsy manao fianianana vao mandray ny andraikiny ny mpikamana ao amin'ny vony fitsarana avy momba lalam-panorenana raha ampitsy 9 aprily no voatondra natanteran'izany ary fotoana manamarika ny fianohan'ny fotoam-piasana 7 taona ho an'ireo mpikamana ao amin'ny HCC vaovao.
manana tolotra vaovao ho an'ireo mpanjifa ny banque société générale dia ny iop izany nampahafantarana ny farany volana martsa teo ity vokatra ity nandritra ny fionan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety mitondra fanampanazavana mikasika izany moa ny tompon'andraikitra eo anivon'ny banky. Manahoana daholo isika rehetra any tokantrano any tantely avy aty amin'ny société générale Madagascar no miresaka aminareo amin'izao arivarivo izao. Tongeto zany izahay anolotra anareo ny tolotra vaovao ny Société Générale Madagascar tsy izy zany fa IEUP. Inona tokoa moa ny atao hoe IEUP? IEUP no mobile monnaie any Société Générale Madagascar. Efa tamin'ny volana Desambra lasa teo izy io no hitantsika maneraky ny agence Société Générale Madagascar rehetra fa tamin'ny 31 mars teo no natao ny lancement officiel. Inona mampiavaka ny IEUP raha oharina amin'ny mobile monnaie fa misy ankehitriny. Voalohany indrindra aloha izy tsy mifidy tambazotra fa zay efa numéro anananao ao dia azonao anokafana compte IEUP. Faharoa manarak'izay sécuriser ny transaction miaraka amin'ny IEUP ary farany mora ny sara ny fampiasana ny tolotra. Inona daholo ny tolotra azo ampiasana miaraka amin'ny IEUP? Tsy inona zany fa ny dépôt na ny fanaovana petrabola amin'ny compte IEUP, ny transfert d'argent na ny fandefasana vola avy ao amin'ny compte IEUP makany amin'ny compte IEUP hafa, ny fanaovana retrait eny amin'ny agence Société Générale na eny amin'ny cash point miara-miasa amin'ny IEUP na koa ny fanaovana retrait eny amin'ny guichet automatique ny Société Générale Madagascar. Azo atao ihany koa ny mividy fahana ary azo atao koa ny mandoa vola na mandoa ny coursanao miaraka amin'ny IEUP. Ahoana indray ny atao raha hisoratra anarana miaraka amin'ny IEUP isika? Tsotra kely, mila feno 12 taona ianao hoentinao manaraka anao ny karapanondronao sy ny telefoninanao ary manatona ny agence Société Générale Madagascar akaiky ianao na ihany koa ny cash point misy ny famantarana IEUP dia misoratra anarana ianao. Mariako fa maimaimpona ny fanoratana anarana IEUP. Dia manentana antsika rehetra zany izahay avy aty amin'ny Société Générale Madagascar hisoratra anarana miaraka amin'ny IEUP ary ampiasa ny tolotra IEUP fa sady mora no azo antoka ny fampiasana izany. Veloma daholo tompoko. Tamin'ny alalan'ny Facebook no nifanome fotoana ireo mpifety ny Star Tour nandritry ny fetin'ny Pasika. Tratra ny tanjona napetraky ny ekipan'ny Star Tour tamin'ny fanentanana ny olona hijanona ny atokantrano kanefa dia niaina ny vantana ny ambiansa mahazatra ny alahadiny 4 aprily sy ny alatsinainy 5 aprily lasa teo Louvaramanantsoa sy Rakotoarsan. Niavaka amin'ny fankalazana ny fetin'ny Pasika tamin'ity taona ity sy satria sy ny mpakafindray no nampiatrany Star Tour Pasika tamin'ny alalan'ny tambazotra tserasera Facebook. Ambiansa telo samihafa ampikirakira Facebook mihoatra ny 5:09 alina nanaraka ny lanonana nandritra ny andro ny alahady 4 aprily sy ny alatsinainy 5 aprily lasa teo. Ferrana ny pakafy vokatra Star rehetrarehetra miaraka amin'ireo tapakasy namana eny amin'ireny toerana fanatanterahana Star Tour ireny isan-taona kanefa no miamehana hampasalamana izay manakana ny fierana olona maro dia voatery ny tsy natao na ato aloha ireo Star Tour efa mahazatra ireo so ihany fa misy ny tambazotra ara-tsosialy tahaka ny Facebook ahafahan'ny Star sy ireo vokatra Star mifandray hatrany miaraka amin'ireo mpakafy azy samy any an-trano dia izay ny antony nampaterahana an'ireto andro anankiroa na fampisehoana maimaimpona ireto natao Star Tour live digital izy ity nisorana hitona ireo nakanto BDB izay niaraka taminay nandritra andreo roa andro ireo niaraka amin'ny Zara Amamina niaraka ny Zara Fifaliana amin'ireo olona any an-trano dia irariana hatrany fahasalamana ho an'ireo rehetrarehetra izay nanaraka dia mbola mafisina foana hoe mijanona any an-trano azajino ny manaraka an'ireo fepetra rehetra mba ahafahantsika hifampitoana indray atsoatsy. Samuel Stensemena no misantatra ny seho mivantana ny arivan'ny alahady 4 aprily izay narahan'olona mihoatra ny 2 alina. Mahafinaritra aloha ny inisiativa na dia eo ary ny zava-mitranga amin'izao zany mba tsy mahafaka manome fahafapoan'ny vahoaka foana na izany na tsy izany. Afaliana foana miaraka amin'ny Star Tour satria elaela koa izay tsy misy live dia fary satria tiako ny mozika, tiako ny mamalifaly ny olona, tiako ny mizara an'ilay afaliana ato amiko dia fary za rehefa nantsony Star participe amin'ity Star Tour ity. Mpankafy tansymena
tansomena eo foana tansomena fanatanjahantena kosa nanomboana ny andro ny alatsinainy 5 aprily niaraka tamin'ny Rindra Madafita sy ny ekipany nifaranana tamin'ny rotsorotsony Tarka Rekofi and his band sy ny feon'ny Joanna ny ariva tsy adino ihany koa ny fanentanana nataony handbarona sy ireo lalao samihafa fantatra nandritra ny fotoana ary fa olona 700 nahazo loka nandritra ny lanonana iny page Facebook misy telo kosa noho ny fandimby nandefa nivatan'ireo mpampihony Niavaka ny fanamarinana ny alatsinain'ny Paska ho an'ny fikambanana tahaka na ny tetikasan'ny ankizy krismasy izay tarihana Andriamatoa Andriamanjara Philbert Filo Nasionaly no sady zanak'Ambohimanga Rova nanolotra kilalao, akanjo, boky, fitaovam-pianarana sy kojakoja maro samihafa ho an'ireo zazak'amboty tezaina sy beazina ao amin'ny Toby Arivomamo ireo mpikambana ny alatsinainy teo. Ireo zanaka zandarma hery fo lavon'ny jiolahy teo ampanatanterana ny adidiny no nisitraka ity fanomezana ity nisy olotena nitondra ireo fanomezana ny kapiteny Andriambelonena Toky Menakavy miasa amin'ny sekretariam-panjakana mididiny zandarmaria pireneny noho ny fandaminana dia zao vao tanteraka ny fanolorana ny fanomezana mahatsara fa manana piatoko ireo zazak'amboty. Manana ray aman-dreny tokoa zahay, manana anareo satria dia mahatsiaro tena tsokamboty satria dia misy mpiaya anareo ka dia makasitraka makatelina amin'ny fanomezana kilalao izay omenareo. Faharoa manarak'izay dia sotra manokana ny jeneraly Richard Valmanana sy Ramatoa Vadiny sy ny jeneraly Andrianjanaka Njato Arsoa sy Ramatoa Vadiny sy ny fianakaviam-ben'ny zandarmeria pirenena nanao niezaka nahitana an'ireto malala-tanana avy any ivelany nanolotra reto kilalao an'ny ankizy reto dia makasitraka makatelina tompoko fa dia tsy very maina ny ezaka nataonareo satria izay nataonareo tamin'ireo ankizy madinika ireo dia valiany tombo tokoa. Velompisaorana noho izany ireo zazak'amboty manoloana izao fanomezana izao, fanomezana izay efa fanao isan-taona ho fitondrana hafalipo ho an'ireo ankizy ireo. Nahazo fanomezana avy amin'ny Andriamatoa Jasy Michel Angelo minisitra lefitra misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana sy Ramatovadiny ihany koa moa ireo zazak'amboty tezana azy beazina ao amin'ny akanjo zandarmaria Arivomamo ny alatsinain'ny Paska teo. Noho ny fahatongavan'ny fetin'ny Paska dia nanolotra vatomamy sy chocolat ho an'ireo zazatezaina sy beazina ao amin'ny akanjo zandarmaria ao Arivomamo Andriamatoa Jasy Michel Angelo minisitra lefitra misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana sy Ramatovadiny ny alatsinainy teo. Tonga ny solotena nanolotra ny fanomezana tany Arivomamo ny kapiteny Andriambelonena Safidiny Avy Toky Menakavy miasa ao amin'ny sekretariam-panjakana mididiny zandarmaria pirenena. Maneho fisaorana n'Andriamatoa Jasy Michel Angelo mivady ny fianakaviam-ben'ny zandarmaria pirenena. Voalohany dia misaotra n'Andriamanitra lehibetsika nanomezany an'ity fotoana androany ity izay mbola fankalazantsika ny andro Pasaka. Faharoa manarak'izay dia misaotra Andriamatoa Jasy Michel Angelo minisitra lefitra misahana ny toeram-ponenana sy ny tanàna vaovao izay tonga nanomehany ny chocolat ho an'ny ankizy rehetra zazak'amboty taziana ato amin'ny akanjo zandarmeria pirenena. Makasitraka tompoko makatelina fa mahatsiaro manana ray aman-dreny tokoa zay mananareo mpiainay tsy voalohany tokoa zao fanomezana nataonareo zao fa efa maromaro ka dia akasitrahana feny tompoko. Dia tondra teniny fialatsiny ny sekretera-panjakana mididiny zandarmeria pirenena izay tsy tonga eto noho ny adidy sy ny andraikitra sahaniny ka dia mitondra fisaorana avy amin'ny zandarmeria pirenena ny tenako ho an'ny Andriamatoa minisitra lefitra dia matsiaro manana ray aman-dreny zay manana anareo ka dia engane toetrany ny fiaraha-miasa eo amin'ny zandarmeria pirenena sy ny minisitra. Afaka nifaly tokoa ireo zazak'amboty tezaina sy beazina tao amin'ny akany manoloana izao fanomezana izao.
mifarana treto ny fampahalalam-baovao antsika amin'ity hariva ity misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany ary misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Tsepasapito izay nanatotosany taovolo sy ny tarehy androany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray.